tombona ao aminareo mandrakariva ny riavana ny fahasoavany Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Asa tsara ho an'Andriamanitra, asa tsara ho an'Andriamanitra. Izany indray riavana no lohahevitra raisintsika amin'ity mofinaina ao amin'ny bokin'ny Timoty faharoa toko faharoa ny andininy fahaefatra ambin'ny folo hatramin'ny faha-iraika amby roapolo ity. Asa tsara ho an'Andriamanitra. Volana vaovao rahateo isika mibanjina lohahevitra vaovao manao hoe miorena amin'ny asa tsara. Amin'ny soratra masina ankapobeny dia fantatsika fa tsy misy tsara afa-tsy iray ihany dia Andriamanitra. Raha miteny izany hoe asa tsara dia ny asan'ilay Andriamanitra tsara sady mpanaony tsara no ambara amin'izany. Izy Andriamanitra no tsara, araka izany ny asa tsara dia asan'Andriamanitra tsara. Asa tsara an'Andriamanitra mpanaony tsara. Misongadina eto izany fa an'Andriamanitra ny asa, Andriamanitra no tompon'ny asa, Andriamanitra no mpampiasa. Araka izany dia mitaky toe-po, toe-panahy, toe-tsaina mifanaraka an'Andriamanitra amin'ny fanaovana sy ny fanatanterahana ny asan'izy Andriamanitra. Dia hitantsika eto koa fa raisina amin'ny fisainan'ny olon'Andriamanitra ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Zavatra lehibe araka izany riavana ny fieritreretantsika fa asa tsara asan'Andriamanitra no atao, kanefa tsy dia andany andro na andany fotoana lava loatra amin'ny fitsikerana ny asa vita, fa miasa tsara sy miasa manao izay mahafa-po isika dia omena an'Andriamanitra. Mitaky fanoloran-tena izany, mitaky finiavana, mitaky fahavononana. Izany no ambara eo amin'ilay andininy fahadimy ambin'ny folo manao hoe mahazo manolotra ny tenanao ho an'Andriamanitra. Evero ary araka izany riavako, ndrao diso fiantsony isika ka tafalatsaka amin'ny fandrik'ilay ratsy, ny fampianaran-diso na ny izay ambara eto tahaka ny Hyménée sy Fileto izay tonga amin'ny fibedibedena foana. Meteza ho fanaka omem-boninahitra, asandratr'Andriamanitra ho amin'ny fahatsarana rehetra. Mandehana ry havako, mazotoa miasa, miasa tsara, miasa mafy, miasa ho an'Andriamanitra, mihevitra an'Andriamanitra ho tompon'ny asa ary manatanteraka ny asan'Andriamanitra. Izay mifanohitra amin'izany rehetra kosa ho alavirina, hialana, hajanona, tsy ho atao mihitsy aza satria asan'Andriamanitra no atao. Mitaky ny fenitra amin'ny asan'Andriamanitra azy, amin'ny toe-po, amin'ny toe-tsaina, ny toe-panahy, ny asan'Andriamanitra. Dia mampahery antsika izay manana anjara biriky rehetra amin'ny fanatanterahana ny asan'Andriamanitra, hanao izany ho toy ny asan'Andriamanitra. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra tompon'ny asa, efa nanao asa lehibe sy sarim-pantarina tetỳ amin'izao tontolo izao ianao. Tsaroanay Jesosy Kristy ilay nanao ny ainy tsy ho zavatra, fon'ny asa tetỳ an-tany, nanao ny zavatra rehetra tamin'ny fahatsarana, ny kely soroka ary namela mamy ho anay. Dia iny indray Tompo hanolo-tena ho anao, anaraka izany asanao izany. Fa mivavaka ihany koa zahay ho an'ireo rehetra mpanao asa-piangonana rehetra, ireo rehetra mpisehatra amin'ny fanatanterahana asa-piangonana, ireo prestatera maro
amin'ny fanamboarana trano, amin'ny fanamboarana foto-drafitr'asa, amin'ny fanamboarana fanaka sy fitaovana maro samihafa amin'ny fiangonana. Entinay ambavaka eo anatrehanao izy ireny mba hanana ny toe-po hanaovana ny asanao Andriamanitra, hoanitra kasitrahana eo anatrehanao zany. Dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany, misaotra Tompo. Amen. Izao fiainako izao, efa napetrako aminao, dia anao Jesosy ilay mpamory, zay fanekeko Andriamanitro, izay mitranga amiko, anio ampitsoratra izay, ekeko fatendrinao, rambolyanao no miay, cadeira no atolotro, ho anao ry Tompo, fatsary anao, sady mpanao ny tsarako, izay rehetra ataonao, sy avelanao hitrangako, dia maso satria tsara anao, sady mpanao ny tsarako. Riolo no lazaiko izao, fizay mitrangy eo aminao, raha mbola zay solay mpamory, zay hoekenao ho Andriamanitra, dia lalana hatsaranao, ho fiainanao anao indray, sy toja fiadanana, ety sy oratra izay, cadeira no atolotro, ho anao ry Tompo, fatsary anao, sady mpanao ny tsarako, izay rehetra ataonao, sy avelanao hitrangako, dia maso satria tsara anao, sady mpanao ny tsarako. Cadeira no atolotro, ho anao ry Tompo, fatsary anao, sady mpanao ny tsarako, izay rehetra ataonao, sy ave